Habibiana. Ireo hilalaon'ny tantara, Iaina, Sahondra, Simonette, Eva, Solofo, Eddy, Hery ary Tahiry. Vola, tena mitaraina be ne ny mpanofa tranontsika ery ambony atsimo ery e. Mitaraina ahoana? Ny amin'ny ataon-dry lery zoko. Fa nisy inona indray? Ohatrany tsy mahay miara-miaina aman'olona mihitsy ko. Ny fakony zareo eto dia ataony eo an-tokotanin'olona eo. Fa inona koa ary izany? Tsy vitan'izany fa mitabataba amin'ny alina ny maneno atao mafy be ohatran'ny inona ireny. Dia nga tsy avy dia mba nandalovanao teny kosa e? Aleoko aloha mitantara aminao ko. Fa tena marina ve nefa izany aloha? Tena marina izany e! Ilay mpanofa trano mihitsy no nitaraina tamiko fa tsy hoe olona no nitantara. Dia tsy azoko hoe inona no tiany hatongavana amin'izany? Ny WC izany moa dia efa tsy fantatra intsony hoe efa manary pô zareo dia efa ataony eny ivelany eny. Ny inona? Ilay zavatra ao anaty pô ve? Ka ny pô indray ve no atao any anaty WC? Efa mba tsy rariny koa izany e! Tena efa sangy mihoatra ny loha mihitsy no ataon'i lery io. Sao dia tokony ho eny ianao dia miresaka kely aloha ka. Humm, aleo aloha aho tsy ho eny mihitsy fa resaka reo mpihavana io ko. Ny anah mety totondro ny hipetaka reo vao za makeny. Totondro ahoana koa e? Mba mila alamina izany ko. Lasa eo nge ireo mpanofa trano ireo dia izay ny izy ny amintsika e. Ka nareo mpihavana dia manahirana be. Tsy hitako mihitsy izay tokony hanahirana an'izany. Hery zo no tokony resahanao. Nareo mba samy lehilahy ihany. Olona miavonavona be iny koa atao ahoana ny hiresaka amin'ireny. Ka tsy mety izany ko. Matoa ilay olona mitaraina efa tsy zakany intsony. Sady efa ataony matetika mihitsy ilay izy fa tsy hoe indray na indroa. Mba tsy azoko mihitsy hoe inona mihitsy ary no mahazo an'ireny. Fialonana e! Inona ny ialonany antsika? Tsy azoko mihitsy anie e! Ka ela be zany fa ndana ianao makeny dia regleo zany fa hiala eo ireo mpanofa trano ireo. Ka hono aloha ry Tahiana a! Maninona ary raha ampifamadihana e! Tsika mifindra eny dia ry zareo afindra ato indray. Ilay mpanofa trano. Tsy lasa zany ka! Salama ka te harary ve tsika e? Tsy azoko. Ady isan'andro ko! Na ny fianaran'ny zaza aza andeha amin'ny laoniny. Tsy sahan'izany ireo rehefa tsika ny ao. Humm, aleo hoe itoenika. Ianao koa izany ohatran'ny tsy mba manina mihitsy. Olona manao lohan'andevo ireo. Aza dia be vava moa ry Tahiana. Fianakaviana ihany anie ireo e. Tsy afaka Fianakaviana ny tsy ho ireo e. havana ireo. Havana fa manavangavana. Salama ve Madame Simone? Ie, salama tompoko. Fa vao maresaka? Ie, nandalondalo kely aho fa nisy zavatra niresahan'i ramose anah izay dia ohatran'ny tsy matiko lolo aho e. Dia naleoko mihitsy ny nandalo. Manahoana tokoa izany fiarahamoninareo eto izany e? Tsy hitako izay hilazana azy fa sarotra e, tena sarotra. Ka tiako ho fantatra mihitsy ny antsipiriany satria handamina moa no tena hahatongavako eto. Tena manao toetra tsy zaka mihitsy ry zareo ambadika ao e. Ataony daholo ity zavatra rehetra rehetra ity. Ohatran'ny hoe mandroaka sy milelalelana eto fotsiny angamba tsy ataony fa rano maloto a, very mikorisa eo amin'ny hitanao tsara io izao io rano. Tena hitako mihitsy. Rano mandriaka be, rano maloto be nge izany. Dia zareo tsy haiko hoe miloka ve sa maninona fa dia tsy maty Mitory, kakakaka be dia miteny ratsy dia. Amin'ny alina ve izany? Amin'ny alina io. Tena mahatsiaro hoe mijaly izay mipetraka ato. Izany ve moa afenina aminao fa soa ihany ianao aloha niteny mialoha fa niaritra ihany ianay an! Fa ilay izy ohatran'ny nitady ho tsy ho zakana Fa intsony hono an! aloha e! Misy olana angaha aminareo sao dia hoe miady, nisy famaliana na ohatr'izany? Aa! Tena tsisy ininona mihitsy re tompoko. Fa dia tsy hay fotsiny izao. Misy an'izany hoe tsy ahoana tsy ahoana hoe dia tapaka ny jiro. Dia jerenay nefa manodidina tsisy tapaka. Ato aminay irery izany no no tapahany ilay fil. Aiza koa e? Ie! Tamin'ilay finale mondial iny izao an, dia tapaka fotsiny jiro. Dia gaga be izay. Dia niakatra tany moa ilay vadiko fa izy tia baolina be. Dia rehefa niakatra tany izy dia nitenenana teo dia hay azafady hozy izy fa voadonan'ny ankizy. Tsy possible ho domin'ny ankizy izany fa nisy nanatsoaka mihitsy ilay izy. Tena miala tsiny re raolona fa tsy hitako moa fa izay ilay fiarahamonina e! Fa aza matahotra fa ao fa ezahana alamina ny mahakasika an'izay. Tsy afenina anao aloha madama fa za io efa nieritreritra hoe hiala mihitsy. Ah ndray kosa. Humm hoe tsy hipetraka ato tsony fa tsy zaka tsony le toetran-jareo e. Aza mbola manao an'izany moa aloha fa tena hiezaka be mihitsy aho handamina e. Tena hanao izay azoko atao aho. Fa hono hoa, fa angaha moa nareo ireo tsy mpihavana ihany e? Ka izay indrindra mantsy. Atao hoe mpihavana tsy mpihavana fa. Misy tantara be koa nge ny tantaranay ireo e! Misy izany aby no mahatonga azy manao ohatr'izao satria hitanao, ny dadabe anay izany an, nanambady an'i bebe anay izay no tena vadiny ara-dalàna. Dia hitanao ihany moa ilay fiainana, eny efa hatramin'izany moa nisy an'izany hoe mampirafy sy ny sisa dia nampirafy ilay dadabe anay. Dia ry zareo ireo izany an, no zafikelin'ilay rafin'ny bebe anay. Izany hoe zanaky ny mpirafy izany izay, zafikelin'ny mpirafy izany izay e, izay no tena marina. Izany Ie, e? bebeako sy ny bebeany izany an, mpirafy. Fa ny dadabeanay nefa iraisana. Andry Dia gaga ô. dia ity ity tanàna ity an, tanànan'ny dadabeanay. Dia tsy maintsy nahazo anjara moa izany zareo fa tsy tsy nanaiky mihitsy ilay ramatoa ny tamin'izany dia tsy maintsy nahazo anjara eto izy dia mitambatra eto izay an, ilay tanàna tsy mety sarahana izy, tsy azo ifanarahana mihitsy hoe aleo fidinay na fidin zareo dia tsy mety izy dia eto aloha dia samy miaritra eto mandra-pahita izay vahaolana tena hoe hoe ho raisina. Fa mahakasika anareo tena aza matahotra fa tsy maintsy halamiko izay ka, hiresaka any aminy aho. Humm ie misaotra indrindra aloha. Fa aza mieritreritra ny miala zany moa e tsy mahita mpanofa trano otranareo ne zay e. Ka hitan'i madama a! Raha hoe tena alaina vidéo a! dia gaga ianao. Fa ampahany fotsiny izay. Fa zavatra be dia be ange ny ataony e! Efa azokazoka an-tsaina ihany fa tsy vao nareo irery ange no nataony an'izany e! Be dia be ny olona mitaraina amin'ny zavatra ataon'ireo fa izay mihitsy no ezahana alamina. Dia mamerina ny fialan-tsiny re aho dia mba miala tsiny any amin'ny ramose anao any. Ie, ah ilay izy ange tsy tsy avy aminareo mihitsy e. Raha nareo dia hita hoe tsotra fa avy amin-dry zareo ireo ny olana. Fa raha nareo tsy tsisy tsiny aminareo mihitsy izany ilay izy e. Ie, misaotra betsaka aloha mi-comprendre anay fa mahamenatra ihany ko. Ny tanàna misoratra aminay tsinona dia tsy maintsy hoe tafiditra ao anatin'izany ihany izay. Ao ve izany zareo izao? Ao izy ka, fa rehefa ohatr'izao izany dia matory ao an-tranony ao. Amin'ny alina hoa zareo miloka foana. Dia amin'ny atoandro izy matory. Henjana koa rangahy izany fiainana izany e. Tena hafa kely. Eny ary fa ilaozako aloha ianao e. Dia ho henonao tsy ho ela eo ihany ny valiny. Ie dia mankasitraka anao indrindra. Eny ary ô. Madame Ravola toa tonga maraindraina fa ahoana? Mitady anareo mihitsy aho. Ko za moa aiza fa tsy ho ato amin'ny tranoko ihany fa misy inona? Mba ampandrosoy hatrany rangahy ilay olona fa inona ary ity a? Ka mbola mikorotana be eo moa nareo zao koa ve niditra aty am-baravaranay? Maninona? Hum, be parasy eo. Sao rangahy fa tsy. Fa dia tsy ho amin'ny parasy eo ity tongotra tsara tarehy ity. Lavalava ny resaka resahako anareo dia aleo mipetraka mihitsy. Ka angaha moa misy mahita eo e? Angaha mbola misy olona mifoha moa amin'izao vao mangiran-dratsy izao antsika sy ianao irery? Resaho eto fa tsy maninona izany. Eo rangahy fa aza manao an'io. Tsary afaka miditra sady alao zay fotsiny e, manahirana. Mitombo eo le problème ny farany raha mbola olon-droa koa ny hiresaka aminao eto fa alao za rery. Zao ary e! Fa nga moa Mandreraka zavatra be. tsy azo andrasana atoandrotoandro zany vao maraina vao mipotsaka ohatr'izao dia efa. Ka za mbola misy dia alehako dia tsy maintsy mivily maraina aho. Ka alefaso le resaka ary fa mandeha ny lera e. Fa inona foana aloha izany ataonareo amin'ny mpanofa tranonay ato izany e? Efa matetika loatra manko ilay izy. Aleo tonga dia hitsiana ilay resaka. Matetika dia hazavao aloha ilay hoe inona fa ohatran'ny vaovao amin'ny sofiko izany resakao izany. Aleo ry Herizo mba mifanaja fa tsy mety a! Ohatry e! Fa maninona moa izany raha tantarana ilay zavatra misy fa zavatra tsy azoko no ohatran'ny anitsitsianareo anah eto e! Tsy mila tantaraina intsony izany fa ireny efa nitarainan'ny olona hatramin'izay ireny dia hatramin'izao ve nareo tsy miova mihitsy ohatran'ny hoe manao sain-jaza izany? Korontaninareo ny fiarahamonina. Ilay film tsy mety vita. Fa inona mahatonga anareo manao an'izany e? Ilay mpanofa tranonareo mihitsy no mampime, tsy ny iray tsy ny roa fa izay tonga ao mihitsy ohatran'ny misy rivotra daholo. Olona milamina be zao ireo farany ao ireo nefa dia vao hafiriana izay dia efa mitaraina sahady. Fahitanareo azy fa za mahita hoe tsy milamina ary ireo. Ireo ary no tena manakorotana anay a. Inona izany ny korotana ataony inona? Dodominy kifafa avy ao ambany eo izay tsy fantatreo hoe ahoana dia domina kifafa sy fanoto ao ambony eo fotsiny. Ka nareo no mitabataba be kosa ko. Mitabataba f'angaha misy bal ao sa misy inona tsy Izany hitako e. miloka amin'ny andro alina izany ko. Hay ve le resaka loka e! Io moa ny anay efa lovan-drazana ko, anay tsy maintsy miloka satria ny anay koa ny fidiram-bola, anay tsy manankarena ohatranareo ka hoe ndeha hitady vola be hariva, ny anay io mba fidiram-bola kelinay dia misy olana ve? Ka manakorotan'olona ilay izy ry Herizo a! Misy marary ange ao mba ao aminareo ao e! Io madame Simone arorovanao io mihitsy ary no tena miakatra manakorotana ao aminay ao rehefa mamiko. Ataoko io miakatra miloka miaraka aminay eo foana misy fotoana rehefa sabotsy na alahady ireny. Eo koa Mamo mba miseho ahoana e? manadio tena eo. Dia anontanio azy e! Fantany tsara izany. Olona manana andraikitra be any am-piangonana io ko mamo, raha Amin'ny tsy hitovy atoandro. aminareo izy ko. Misy ary mivavaka alahady mangalatra koa alatsinainiko. Atoandro izy mivavaka moa amin'ny hariva izy miloka miaraka aminay. Nareo ngamba izany. Fa zao fotsiny rangaha, alamino moa le fiarahamonina fa tena sady manala baraka le izy a, zao zao zareo niteny hoe hiala hono, de inona tsony zany ny fidiram-bolanay eo raha Ny miala anay eo reo? zao madame vola ny fiarahamonina ato milamina be fa ianao tonga marina io zao manakorotana azy ato a! Ka asa, tsy haiko hoe inona ny voalohany ataonao moa raha soloina hafa indray ilay mpanofa trano aloha e! Tena hiantsoako carte mobile nareo ny farany fa tsa mety an'izao tsony a! Manimba zavatra mihitsy. Tsy azoko mihitsy ny hoe inona moa ny idiran'ny carte mobile amin'izany madama? Fa dia efa maneso mihitsy anie izany fenoiko ny teninao izany e! Madama madama tsisy farany eo. Hay, ao fa ataoko tompoko indray ary rehefa maneso izany e! Fomban'ny olona miantso madama sy ramose, antsoy ramose koa ary efa olana aminao ilay atao madama e! Inona moa ny olana? Maika ary ry zo fa izay fotsiny e! Alamino izay a! Eny e! Ao fa hita eo izay tenenina fa tsy za rery koa anie no miakatra ao fa misy namana e! Mba efa olon-dehibe ihany nareo dia manao sain-jaza ohatr'izany foana. Sain-jaza sain-jaza zany foana ohatran'ny hoe zany koa Zafikely ary no aza tena. efa ho avy ity mbola zao ihany ny Eh atao. eh rehefa zay ny resaka ataonao aloha dia Tsisy misy hodinihana fiovana zay fa mihitsy. ndao miandalana aloha fa ny andro koa efa miatoandro e. Raha Nareo. miala eo ireo mpanofa trano ireo dia miara miala amin'ireo nareo. Ha! Kay moa lasanareo ary ity tanàna ity zany? Fananan'i dadabe anie ity e! Zay rangaha ny légal a! Mbola tantara lava be zany e! Nenay no nisoratra, aleo hazava ny resaka. Hum, fa ny anay no notiaviny. Ny anay mbola farany teo fa ny anareo efa maty efa ela. Tsy alamino fotsiny rangaha dia mbola tsisy gidragidra. Tsy mahakamo Zay koa ny rangaha le teniko zay. mifampiteniteny fa alao avy ato koa ny gidraka fa tsy misy matahotra gidragidra eto a! Ohatran'ny ianao indray no miseho milay be vao maraina eto le aza. Ô ry zareo a! Tsy aleo ve ravana amin'izay ity ramia ity fa ohatran'ny efa alina ny andro, efa mivalo izao, ity resaka bibibiby ity efa malaza ratsy ko manahirana. Ie! Fa angaha moa tena misy io resaka biby io e? Fa, fa, fa ahoana no tsy hisy ry Edouard? Nareo ohatry ny manao faly mahazo fotsiny androany dia mitady fika ialana eo Ah, ka. tena marina zany fa tsy tohako hoe tato aminay no loka dia avy eo raha misy fahalanian'ny biby any dia any voarohirohy. Sy isan'andro rangaha am firy tsika vao mirava fa nareo fa manao faly mahazo a. Ka misy zavatra ahiahiako sy zavatra tsy hitako matoa miteny an'izany. Ka zay simba nareo ka. Tena midihy lesy zalahy fa sanatria sanatria ny vava ka misy iray aminareo lanin'izany biby izany ka any ho fafankioko ato. Aleoko ary manome farabaky kely 500 500 dia mody. Tsy ampy kosa ny raha 500 zany ohatrinona ve ny lasanareo Fa ianao any ny bako anay dia ohatrinona no hanina raha ny tokony hisy ary tokony mbola hitohy fa ahako tena fitiavako anareo zany any efa atao trano fa nareo Matevina mbola be mody. rangaha no noentiko teo a! Jereo ny paosiko tena manify mihitsy zao simba tanteraka Aa arivo arivo isan'olona fa rehefa tsy zay dia tsy rarahako tsony fa tsy maintsy ravana ny lalao 75 a! rangaha mba averina raha 75 inona? Paosy 5000 ve dia 75 ny fara-banky? Efatra amby firy antsika ny teto? Tsy fantatro zany fa zay aloha le izy fa mba fitiavako ary zany hoe arivo isan'olona dia misy 3000 reto anareo. Aza mba manao an'io rangah. Asianareo tsaho an'izany bibibiby izany dia ravana le lalao nefa. Le biby tena misy. Zay aloha tsy mino an'izany e. Ry ketaka zao mody ary andrefana amin'ny CG ary. Tena marina. Tena za dia miteny fa tena tsy mi-garantie izay ain'olona very any aho a! Isan'andro nareo rehefa banky tsy mampiditra resaka biby zany fa zao rehefa Le mba any. renseignement vao tamin'ny maraina no azoko momba an'le izy sady eto an-tanàna mihitsy any. Eto an-tanàna ahoana? Aiza ary nareo izany? Eto an-tanàna ny source an'io biby io. Eto amintsika eto, ray quartier amintsika eto miopy an'io biby io. Aza dia miteniteny foana. Any à Brickaville no misy omby lanin'ny biby ko lazainareo Rehefa fa andrasana aty. tsisy ila intsony nareo vao hanaiky hoe misy izany eto. Sao dia heverina hoe sady henan'olona no tena tian'izay biby izay fa ny biby ary mbola azoazo leferina fa raha vao mahazo olona io tena ataony tsisy taolaka levona. Shh! Raha tonga eto ambany izany, poara no hanina izany sy paoma. Hum. Zao Izany no fotsiny a. misy aty amintsika. Ialahy mantsy ry Doara mafimafy loha izay ialahy fa resaka tsy atao mivoaka aty fa resaka antsika eto ihany. Matoky anareo aho matoa resaka tsy ampitapita zao a. Fa misy inona Fa indray? eto olona ato ambadika ato ny tompony io. Ie. Ko maninona no tsy efa laniny tsika hatrizay? Isan'andro amin'ny 12 vao miala ato amin'ny roa. Ravola mivady miompy an'izay biby izay. Aza dia Io manangatsa ohatr'izany. vao mivoaka eo nareo dia io. Higadragadra foana amin'izany any. Raha higadra ary afaka misava an'izany eo tsika raha ohatra ka ilaina izany raha ohatra misy polisy dia hoentinao hisava sy hijery. Tratra ao izay biby izay. Fa ialahy ve aloha manana porofo amin'izany e? Ohatra ilay ity. Henoy tsara aho. Tamin'ny vao halina, vao lasa kely nareo a, dia izaho moa mbola nirevirevy kely tatsy amin-dry Ikalamosy tatsy ambadika tatsy nisotrosotro. Dia efa saika na, zay, aho koa efa voaroaka fotsiny tao ndana mody amin'izay. Dia efa, efa ondaondy kely ny ala vao. Dia ndeha handeha. Ka mandalo eo moa izany ny avy atsy amin-dry Ikalamosy e. Dia ahoana? Mandalo eo amin'io toerana io. Fa tena nitsangana ny volon-dohako fa nivoany le vavahady. De. Vavahady mivoha ko maninona? De le vavahady mirangilana de le hitako mihitsy le biby ohatran'ny tazominy amin'ny rojo tsy haiko na ampitahoriny mihitsy koa na hoe saika ho ampinany an'le biby mihitsiny ie. Efa masona Le mamy toaka le zany. biby a mitsangana mandrazona amin'le vavahady de mason'le biby a misy menamena de misy maitsomaitso be ohatran'ireny zedelemera reny. Tena sur amin'izany ve nareo? Tsy mamo elah a! Mba mamy no ho any tokony arahantsika ny revy teo iny raha ohatra ka misy laingako zany. Tena Fa mampiharo-koditra anie fa le ty zany raha tena misy e! fitsoahana ny ahy hoa! Fitsoahana ny ahy! Fa hoy zay mbola tsy androany ny androko no tapitra. Tena mangovitra ary zany tokoa ny marina. Tena. Andao aloha hipaha amizay zalahy. Tsy ary miblagy amin'lisany an'izany aho. Ary Fa. maninona moa raha mba atery lana e? Ateriko inona? Ah dia voalasa lisany dia manapidi-trano aho. Fa tsy mba misy hivoaka ato. Varavarankely Ia no lesy sokafako. zany ny andeha irery any le. Tsiloviko fotsiny nareo amin'ny torche eo ambony eo. Fa ah dia tsy ary hivoaka ho faty ohatran'ny kankana any. Sady ny problème, misy tôbila ohatran'ny maka an'ilay biby rehefa amin'ny alina. Misy tôbila tonga isaky ny amin'ny iray Loza. sasany alina dia mivoy vavahady io dia misy tôbila mivoaka avy ao. Zay zany no mahatonga azy ilay hoe indraindray tonga ary, indraindray tonga ary satria hoentiny mandehandeha ilay biby mihinan'olona sy biby any ambadika any. Za aleo aloha matory aty aminareo androany e. Ia, aza mitapitapy eo. Tonga Trano rangahy kely. dia ato tsa misy miala ato a. Dia any an-tokotany dia miambina raha izay fa tsy ary ny trano tsy ary hipetrahanareo izany. Hiambina inona koa ary ny tahotra efa afatiko mbola hivoaka. Ah! Tsy mety izany. Hay anay sy Nadia no hatory raha ohatra ka ao ato nareo. Ato amin'ny casino anay no matory dia anareo any ambadika any. Tsy ary misy an'izany fa nana mody any aby loha ka tsy mbola mivoaka izy amin'izao fa izy anie amin'ny folo sasany eo vao mivoaka e. Hay ny alalana raha efa heno ny fikorontanantsika ato. Sst! Misy mivoaka aloha taoko mbola olona mandalo ireny ary mbola misy olona mandalo ireny aloha ireny. Ndana tonga dia manaraka an'ireny nareo. Haingana fa tsy ary hijanonanareo mihitsy ato fa ny andro efa alina. Anareo Haingana koa ry ne ketaka fa toa mampiditra ohatran'ny. an'le zavatra nefa tsy. Ie, ndana dia ampitso tongava loloha dia mirava loloha ihany. Zay. Zay ary fa sur e. Tena mba henjana koa ilay resak'i Raherisoa teo iny a! Zany aho raha tsy miha mitombo ihany ny tahotra ko. Za rangaha vao androany no nety volo fa ty aho ohatran'ny miha brown ihany. Handalo eto amin'ny tranon-dry Ravola koa moa ty. Amin'io aho ohatran'ny miha mavesatra zany. Foko amin'izany miha midobodoboka ohatran'ireny hoe misy olona mitoto vary ireny. Raha sanatria tokoa moa izany ka mifanena amin'ny samy biby izany izao dia inona no ataoko? Fa mba biby inona loatra ary e? Hum, aleo miaro tena ka. Aleo aloha mitaditady vato. Fenoiko aty am-paosiko aty dia hilanja vata-kitay ihany koa ka. Mba misy hamelezako azy raha sanatria. Fa tahak'izay koa aloha niaraka tamin-dry Pierrot e! Na dia somary lavidavitra ary aho fa zao aho ty tratran'ny mandeha irery. Fa ohatran'ny misy mikasokasoka koa an'izany any aorianako any izany. Sa ve efa misy manaraka? Fa mingana koa izany tongotrako izany. Aleo aloha asiako mafimafy ampidiriko vitesse aloha. Miha mitombo koa izany tahotrako fa io ary fa ny voa marina ny fahafatin-dry vola. Hijanona ve sa sa hiantso vonjeo? Vao maika lany ny raha hiantso vonjeo eo satria iza ny haheno ahy eo? Aleo rangahy manatanja-tena. Mila mahery elah Edouard fa lehilahy. Ah, aleo asiana mafimafy ihany ity. Ary ohatran'ny misy mitsilotsilo amin'ny lampy a. Ho eto aho ratongotro aloha. Hay! Nisy namingana ahy. Inona koa ary izany? Saiky maty aho. Saiky nijanona ny foko. Loza fa kay tsisy ininona akory. Leo aloha toniana ny fo. Ary mando anie izany kilaotiko izany e. Nefa za tsy mamo. Ahoana ny hanazavana an'ity amin'i Saholy? Tsy mahita fika eo foana rangahy fa aleo aloha mody a. Avy dia mankany amin'ny dosy. Ody ry Saoly e! Ody e! Fa tsy Edouard ary ve izany? Inona koa ary no mampianana an-dry Saoly eo? Ody! Maninona koa no manao ody e? Ohatran'ny hoe olon-kafa koa tianareo. K'le trano tsy mivoko. Fa angaha moa? Vao haingana aloha e! Ary inona ity mampisefosefo anao? Ianao moa mba efa naheno an'ilay resaka biby? Ie, efa henoko izay fa ahoana? Ny olona izao miresaka an'izany daholo. Shh! Vao nifanena tamiko teo fa nataoko nahita. Aza miteniteny foana ry Edouard a! Marina izany e! Ngeda izany a! Sady avo be ohatran'ny omby. Vao nahita ahy izy dia nitsangana araka an'ilay fanaony. Iny izy nitsangana andeha hamely ny tendako iny niondrehako. Pedako avy ato aoriana amin'izay. Tolona izany a! Malama aloha e! Fa za amin'io mamely azy eo, mamely azy eo dia ny tanjoko hoe ho fatoriko ny tongony sy ny tanany. Fa izy goavana be a! Fa tsy ampy nohaniko. Fa iny andeha hamatotra azy iny nitafatsoaka izy. Ady ne zany e. Tanjona ko amin'io hoe marina e. Marina izany. Ny tanjona ko amin'io hoe fahatoroko dia ho asehoko amin'ny fokonolona satria izay le mampihorohoro eto amintsika. Amin'izay koa mba malaza. Kinanjo vototra moa, malama be, angamba mihosotra menaka mahagaga. Izay no tsy nazahoako azy. Tena marina ve izany? Eny oa. Dia biby ohatran'ny ahoana ny endrik'izany ary? Izy aloha mainty be fa ny tarehany ohatran'ny hoe saka, ohatran'ny alika izany nefa rehefa jerena tampoka ohatran'ny voay. Hum. Tsy dia hitako tsara koa fa maizina ny andro e. Dia sahanao ve miady amin'izany? Ka zany efa mivonona mihitsy e. Tsisy tady fotsiny taty amiko hamatorana azy. Zay no nahavototra azy teo. Fa ny tena rotaka amin'ilay izy ne dia hoe ao amin-dry Matanivola hono ilay miompy azy e. An? Zany ny feo mandeha any amizao. Moramora ihany aloha sao dia misy maheno. Loza! Tena marina ve zany? Aza manelinely tsaho an'izany fa sao koa dia ianao koa no voaringotra amin'izany eo ka. Efa maheno an'izany daholo ny mpiray tanàna ary efa vonona handray fepetra hoe ho jokoana ilay izy. Hum! Izany ve tsy zava-doza? Sady biby be rarak'ivy izany a! Jereo ny patalohako mandon'ny rarak'iviny aby. Dia hoe ry madame vola tokoa ve miompy azy? Hum! Ohatran'ny tsy mino an'izany aho aloha ka. Tsy hahavita an'izany ireny. Fa ianao ve ahoana e? Mety izany no mampanakarena be an'ireo. Fa aleo aloha za andeha hisolo akanjo dia hatory ka. Tena raharaha ity ry Tahiana. Fa ahoana indray? Niala tao ihany an ry Madame Simone. Naoriny ny entany dia napetrany ny hofantrano. Fa ahoana? Fa angaha moa tsy nandamina ny olan'ny zareo no nalehanao teny? Izay mihitsy fa tsy azoko. Efa nilamina tsara ny resakay niala teny aho. Dia izao indray ny zavatra mitranga. Hum, io indray ianao ilay manafinafina. Manafina inona? Izay anie no mahavoa an'ilay mpihavana e. Tena tsisy idiran'izany Tahiana tena marina. Nilamina tsara mihitsy ny resakay na ny resaka ny tao amin'ny Herizo angaha no hoe hafahafa nefa tsy hitako hoe inona moa no tokony hampiala an-dry Madame Simone amin'izany. Hum, tsy omeko tsiny ihany koa aloha nefa izy e. Zavatra efa ohatr'izany ve ny iainany dia aiza izy no hijanona ao nefa izy mandoa vola isan-bolana. Lasa mahakamo be ny mieritreritra an'ilay izy dia isaky ny hampiditra olona ao izany tsika dia ohatr'izao foana tsy maharitra firy volana akory dia miala. Tena mahandreraka ilay izy. Fa ny fiarahamonina eto an-tanàna aty koa ohatrany manahirana azy izany mihitsy ry vola. Fa ahoana? Tsy haiko hoe aty amin'ny fitafiko ve Za hoe inona no tsy mety ataoko fa ze lalovana ohatran'ny manondronondro molotra dia mitakoritsika zany daholo. Fa kay ve ianao koa mahita an'izany e? Ataoko fa za irery nefa za koa izao rehefa mandeha eny an-dalana eny dia ohatran'ny jerijeren'olona. Na miarahaba aza ianao dia ohatran'ny mamaly tsy sazoka zany zareo. Fa misy inona ary? Fa tadidiko tampoka miteny an'izay ianao fa za izao na miantsena ary a. Ohatran'ny voaremarque-ko mihitsy tato ho ato. Dia lazain' zareo fa lany daholo izay entana tedaviko. Izay no nahatonga an'ilay tsisy laoka tamin'ry. Za dia heveriko hoe ianao no kamoko. Fa mandinika an'izany resakao izany aho ohatran'ny misy zavatra tsy milamina ihany an. Tsy haiko mihitsy ry vola. Indraindray aho te hanontany an'ilay olona hoe fa inona mihitsy ny antony. Sady tsy dia misy olona miditra firy intsony ato amintsika ato. Ataoko fa zany no ataon'ny olona an'izany kay ianao koa ve e? Nefa ianao ary lehilahy. Tsy azoko mihitsy ko. Tsy hay hoe efa mangidy hoditra eto amin'ny fiarahamonina ve tsika sa ahoana? Zavatra rehetra izay miseho eto tsisy fantatsika intsony. Hitanao izao le tamin'ny fanadiovana tamin'ny herinandro iny? Tsisy nilaza tsika. Nisy fanisana mpifidy koa hono. Tsisy tonga aty amintsika. Ohatran'ny hoe misy zavatra hafahafa ihany ry Tahiana. Sao dia mba ianao no manao ny tsy mety eo dia za avy no iharan'ny Aiza zavatra. dia mifanendrikendrika moa fa tsisy an'izany tsy ho hitanao eo ve? Za dia hoziko hoe ianao mihitsy angamba miavonavona aman'olona any dia aty amiko ilay Ary izy no sao dia mifatratra. ianao mihitsy? Tsisy idirako izany e! Za raha mamonjy an'ny olona izay tonga eo, raha misy ireny marary tampoka ireny aterina amin'ny tomobile. Sa ve ary sao dia tokony hanantona ny président tsika hoe maninona tsika no tsy maheno hetsika amin'ny fokontany mihitsy? Sao dia mba zay no atao ry vola? Sady tsika mba mahavita adidy ihany eto amin'ny fokontany. Ka zay anie hoa e! Salama tompoko. Manahoana vola? Mba saika hitady an'i président madame Meva. Mandroso aloha dia mipetrapetraha e. Ie, Ty ny saotra seza. tompoko. Président izao tsy ao mihitsy fa lasa namonjy fivoriana izy. Izany ve? Dia mody androany ihany? Eh, rahampitso izy izao vao tonga. Tena tsy miakatra eo mihitsy izy izany e. Andre akaiky eo. Dia ahoana re izany e? Fa saika hanao inona? Ah, misy zavatra saika hanontaniako kely an'azy izay re a. Eny e, tsy maninona ary moa fa efa ianao ny eto dia mety hoe mety ho voavalinao ihany angamba ny fanontaniako. Ah, tsy izany re ry Madame Eva fa somary lasalasa saina kely ihany hoa izay mivady e. Fampiresadresaka teo mihitsy izay omaly. Dia farany hoe aleo manantona aty. Fa izay mankony an, izay aloha efa fantatrao hoe manao adidy tsara ihany eto amin'ny fokontany misy antsika. Tsy mbola niraty mihitsy izay isam-bolana. Mitondra carnet ataoko ianao e? Ie. Ao anaty carnet daholo izany. Ie. Dia izay mihitsy no tena tianay hatongavana satria izay izany an, lasa ohatran'ny hoe tompon-trano mihono amin'ilay zava-misy eto amin'ny fokontany misy antsika. Tsy azoko tsara. Tsy maheno vaovao intsony izay, ohatra hoe misy fahafatesana ireny izao, na misy hetsika ataon'ny fokontany ilay ohatra hoe asam-pokonolona ireny, fivoriana, misy zavatra zaraina. Efa vita daholo ny zavatra rehetra rehetra vao mahare izay. Eh! Dia izay mihitsy no saika mba ilaina fanazavana hoe fa dia nisy inona loatra ary? Président zao le io avy mivory io saika hampiantso anareo mihitsy fa henjana be tokoa anie ny fitoriana anareo ato aminay ato e! Andraso alaiko mihitsy ny taratasy fa tena efa. Fitoriana inona izany ry Madame Meva? Andraso fa hazavaiko anao e! Reo. Odry! Fa nanao inona izay no misy mitory? Tsy tena hoe fitoriana moa izany ilay izy fa karazana hoe fitarainana avy eny amin'ny fiarahamonina eny. Karazana soniam-bahoaka ny ao madama raha tsy hitanao a! Andriamanitra ô! Fa nisy inona re a? Misy fomba filaza isan-karazany be dia be moa fa dia efa gaga mihitsy aho. Dia izay no antony hampanantsoin'ny président anareo rahampitso. Fa Mba soa ianao ataovy fa tonga mazavazava androany. kokoa moa e! Inona Miompy ohatra le an'izany izy? biby be zany hono nareo, tsy haiko ze fahamarinany ein! De ohatry ny hoe mpangalatra taolam-paty koa nga ny sasany, misy amin'izay ireo taratasy ireo. Inona tsara hoe ry De hoe madame Meva? mpamono olona hono e, mpaka Iza manao an'izany rà. fitoriana izany? Reo tsy hanonona an'ilay anaran'ilay olona fa lasa manahirana be anahako. Lasa halan'ny fiarahamonina Sao eo dia koa mba aho. tsy rariny izany e? Fa zany santionany fotsiny, mpanondrana zaza tsy ampy taona any andafy. Marina ve zany? Andriamanitra ô! Marina ve zany ry madame Vola sa? Fa loza inona ity? Zany hono no mampanakarena anareo ko! Henjana indray izany. Tena miala tsiny aloha fa dia asako ity dia tsy maintsy miresaka aho. Mampita an'ilay izy aminao hoe izay ny zava-misy eto amin'ny fiarahamonintsika. Andriamanitra ô no. Loza koa izany. Dia avy aiza izany ny nipoiran'izany resaka rehetrarehetra izany e? Na zay sy président aza mba tena variana ihany hoe inona ary ity zava-mitranga ity. Fitarainana re ato ry vola e! Reo fitarainana taratasy fa ny fitarainana am-bava manginy fotsiny. Ny resaka henonay eny amin'ny fiarahamonina eny manginy fotsiny. Ary izay izany no mahatonga ny olona tena miavonavona be aminay eto an-tanàna eto. Izay vao mazava amiko. Ny olona aloha efa tena tsy tia hivovoka anareo mivady mihitsy e. Fa dia inona re ry Andriamanitra ny ratsy nataonay e? Kay izany izay ity tena hoe mitafy lamba ka olona fa afa-baraka tanteraka. Dia ianareo koa ve mino an'izany? Sarotra be nge ilay fanontanianao ry Vola e. Matahotra ihany ako, olombelona ny tena. Tena tsy nanao an'izany re izay ry Madame Meva. Resaka efa miparitaka be. Ny akoho very ny olona rehetra rehetra any hono a, nareo daholo no maka azy amanina an'le biby. Loza. Ny sakan'olona, ny bitro kely, nisy olona tena niompy bitro maromaro izay nilaza fa very tao daholo izy iray manontolo. Nangalarinareo hono. Tena tsy hitako intsony izay ambara. Angamba dia hitsoa-ponenana mihitsy ny niafarana ity fa tena ho fatin'ny vavam-bahoaka eto. Tena mitandrema tokoa nareo fa Loza ity. président anie ohatry ny mino an'ilay izy e. Raha tsinonako. Oh, ilay izy anie tsy vitan'ny hoe olona iray na roa fa saika ny iray fokontany dia efa tena tsy te handalo na eo amin'ny vavahadinareo aza. Tena tsy rariny kosa izany e! Marina e! Tsy nanao an'izany hoa izay tena marina matokisa ianao dia mba mba resaho any moa président e! Ahoana ary ny havitanay an'izany zavatra rehetra rehetra izany? Angamba ny tena mety tonga any aminareo mihitsy izay misava ny tranonareo ka! Izay no hitako mety asiana carte mobile misava mihitsy aza. Tsisy olana mihitsy izany fa tena zo anareo izany. Sokafako malalaka mihitsy ny varavarana raha hoe izay no hitanareo fa mety. Na dia rapitso rapitso mihitsy aza vao tonga président tonga dia mandehana any. Dia asaina manatrika eo ny fokonolona izay nametraka fitarainana hoe izao no misy ao aminareo. Izany no Mety e? tena mety izany. Humm. Asa ze ataon'i Tahiana raha maheno an'izany izy. Aleo aloha izay hanao filazana amin'ny olona rehetra ary hoe hisy an'izay rahampitso e. Dia tena hoe filazana mihitsy ve ry Madame Meva? Ka jereo ireo taratasy ireo ko! Vahoaka anie ireo e! Ny olona manao sonia ao tena efa amam-polopolony maro mihitsy. Tena menatra aho ny hiala eto aminao eto ary izany, tsy hitako izay lalako ombana. Aiza ny asiako ny tongotro e? Aa madama, alamino ny saina, rehefa tsy nanao ratsy ianao dia efa milamina foana io e. Dia inona ny atao amin'izany ry vola? Prezida ary izany mihitsy hoe misy biby ato amintsika. Tsy hitako intsony e. Izay izany no mahatonga ny fiarahamonina manao ohatr'ireny amintsika kay. Tena zava-doza. Mangidy hoditra tanteraka eto amin'ny fiarahamonina isika. Vaky ny lohako. Ohatry. A, ary inona ireto fokonolona be da be tamy ireto? Andriamanitra ô, mankaty amintsika anie! Ary toa ohatran'ny mankaty an-tanàna. Andao vola, andao hitsoaka! E, dia aho, dia ahoana ny volako ato? Avelao ao fa andao handeha fa ho faty eo ianao. Ary ilay kisoa? Andao hoa! Tsy hitanao ve fa olona efa hanao fitsaram-bahoaka ireo e? Loza! Efa tena maimbo rà mihitsy. Andao! Haingana ianao aty fa tsy any amin'ny vavahady any! Maty ny olona any. Aoka aloha fa marary ny Ty ty. Ohatra hoe ah aza efa nazo an'ity ah, samy ako ty fa moto ako ty, aza manao ah aza, zavatra hafa alaina fa be dia be ny azo alaina eo e, andana fa any amin'ny biby fiompy any, ny kisoa reo misy, kisoa reo misy de reo alaina. Ah aleony ianao le kisoa. Ah ah alaina e, alaivo daholo, samia maka zay alaina eo. Fa lazana trano, rodany le trano. Boaka aloha fa maratra ny tongotro ah! Maratra ny tongotro! Boaka aloha fa voafanitsy! Hay le azo! Mila kisana lavidavitra aloha fa tsy Mila kisana aloha fa tsisy androdanan'ny olona sasany. Aleo dorana amin'izay e! Aiza ny lasantsy aiza? Mialà tao fa ho kila firehitra eo fa ho dorana Oka io. aloha, oka aloha. Atsoy aloha fa sao dia misy olona taraiky any anatiny any. Ah, après quoi? Ay, aiza ny bidon? Aiza ilay bidon misy essence e? Mivoaha daholo aloha izay any anatiny any fa dorana amin'izay ity a. Ah, mbola misy veo sa tsisy intsony? Ity ny briquet, tsy ilarako a. Alefaso alefa tsy olako Ao. Hay, ary sao dia dorana koa ilay garage biby atsy? Fa an'iza io trano io? Tena mifona, tena mifona ary izy mivady a. Tsy afaka mandray anareo izany aho marina e. Matahotra ny fitsaram-bahoaka koa aho. Efa rombotra be nge ny olona e. Mba miangavy re androany alina fotsiny ry Madame Simone raha mba azo atao a. Ho aiza ary ireto zaza ireto e? Tsy mety hoa. Fantako mihitsy hoe misy zazakely ireo fa tena tsy sahy aho marina Izay e. anie olona tsara fa tsy nanao ny ratsy e. Eo Ianao moa ve dia Madame tsy hahalala Simone. an'izany? Eny e, fantatro tsara ny fiainanareo. Fantako hoe olona tsy nanao an'izany nareo. Fa mba eritreretinareo amin'ny toerako koa nge e. Sarotra be izany. Mangorary e, reto ankizy kely reto ary atao ahoana? Sady izay raha ohatra nisy nanaraka tany nareo dia ahoana? Tsy fantatra mihitsy anie Tsisy izany e! nahita izany izay sady efa aty alavitra be aty ve dia iza ny hanaraka anay aty? Izay mihitsy no nahatonga anay tsy nandeha any amin'ny fianakaviana fa Tsy nankaty maninona fa. alavitra aty. Tsisy nanaraka izany anay. Ka maninona raha mitady namana any alavidavitra any ary aloha e! Fa raha za aloha tsy sahy handray anareo a! Raha ny namana sy ny fianakaviana aloha tonga dia sûr hoe tonga an'ireny olona ireny e! Tsy maintsy any ny hitedavany anay androany alina. Ao fa tena miala vao mangiran-dratsy anie izay dia miala e! Dia ahoana anefa raha henon'ny vadiko izany? Za ange tsy afaka manapa-kevitra irery e! Fa izy aiza e? Lasa nanao vary any ambanivohitra be any izy. Ka tsy maninona anie izany e! Androany alina fotsiny, vao maraina be izay dia miala. Efa nahiko mihitsy ity zavatra nanjo anareo ity. Izay mihitsy ange no nahatonga anay niala tao e! Satria efa nampoiziko hoe hisy zavatra hiseho ohatr'izao. Tsy ao daholo no mahatonga an'izao. Tsisy tsisy akory anie ilay izy fa dia vokatry ny siosion-dresaka io e. Izay ve dia hanao an'izany? Ka ny olona angaha mahalala an'izany e! Amin'izao vaninandro iainantsika izao anie mamay be ny fitsaram-bahoaka e! Vao misy zavatra tsy mety kely dia fitsaram-bahoaka. Dia ho aiza izany tsika ry Tahiana? Tsy haiko intsony e. Andriamanitra. Andao tsika handeha ary. Ah, sary midira haingana aty an-trano aty ary e. Midira sao dia hitan'olona eo ihany. Andao rankizy a. Andao haingana. Aza miresaka mihitsy dia aza mitabataba mihitsy a. Za manko tena matahotra mafy dia mafy, tena marina e. Petrapetraha ary nareo lahy. Eny e, Président. Misaotra tompoko. Tsy inona moa no nampiantsoana anareo fa iny resaka fitsaram-bahoaka teo iny ihany. Omaly vao omaly mihitsy izay no tonga tany, nidina mihitsy ifotony niaraka amin'ny manam-pahefana. Dia nisy solontena maromaro teto amin'ny fokontany sy ny ny komity. Niditra tao an-tokantranon-dry zareo tao mihitsy, namantatra, nanao fanadihadiana isan'efitra fa tsisy niniana izany tao. Dia tena azo lazaina hoe tsaho sy fanaratsiana fotsiny izany ilay zavatra rehetra rehetra. Nefa moa dia nareo no tompon-kevitra tamin'ny fanentanana ny olona handrodana ny tranony sy handrava ny fananany. Dia noho izany indrindra no nampiantsoana anareo satria tsy vita mora ilay izy. Inona no teneninareo? Teneno lesy e. Fa maninona raha elah no manazava azy e? Aza mifanilika e. Azafady Prezida fa le izy moa zany za mihitsy no nahita tamin'izay fotoana izay fa mety hoe efa nafindran-dry zareo toerana angamba zany le biby dia tsy tratranareo intsony na fatapatany hoe hitsidika nareo satria Tandremo fa izay vavanao izay tena vao mainka hampiditra lalina anao a! Satria ianao mihitsy izany izao no tena loharano miketrika an'izao fandravana fananan'olona izao. Ah, tsy za irery kosa aloha. Eny e, ekena fa misy 12 tokantrano eo nareo fa ianao no tena hoe lohany amin'ilay izy. Ka miakatra ny raharaha. Efa ato aminay ato izao ny fiantsoan'ny gendarme anareo. Dikan'izay tsy maintsy mandeha any nareo dia efa miomàna ny amin'izay valin-teny ho atao any. Tandremo mieritreritra handositra a! Vao maika zava-doza ny miandry anareo raha vao mandositra. Za koa aloha efa somary nahatsikaritra zavatra ihany e. Nahatsikaritra inona? Ilay amin'ilay biby sady mirohoro mihitsy ny Aiza ny trano sy ny porofo e? Aiza ny fiarahamonina. porofo? Inona ny porofo ilazanao fa tena miompy an'izany biby izany ry zareo? Ka ao aminy misy mivarotra taolana foana isan'andro. Izany ve dia ilazanao fa misy biby izany ao e? Alika no ompian-dry zareo ao fa tsy misy an'izany. Tamin'izay niditra tao dia tena misy alika be anankiefatra mihitsy. Ka nisy fotoana koa anie tao harivariva nisy niantso vonjeo e! Moa misy quatre quatre iny mivoaka ao foana rehefa maizimaizina. Le porofo mivantana mihitsy, zay no tena ilainareo zay, de teneno any amin'ny gendarme zany. Azafady anie Président fa nisy fotoana zany naka sary ihany fa le izy koa nilalaovin'ny ankizy ny téléphone dia voafafa angamba fa tena tena misy le izy zany e! Tena tsy haiko hoe ahoana ny fomba henoin'ny Président azy fa masoko no nahita hoe io. Tena zava-doza ny Biby nataonareo. mitsangana ohatran'ny tsy haiko ohatran'ny olona ny tapany ambony nefa ohatran'ny biby ny ambany, tsy haiko zany moa le izy koa moa ohatran'ny hoe mirediredy raha Zao tsy zany zao nahita. ny fitoriana anareo sy ny zavatra miandry anareo a! Tsy vitan'ny hoe nanao fanaratsiana fa nanao fandrobana entan'olona. Henjana be ny sazy miandry anareo amin'izany fa dia efa miomàna. Zay. Soa ihany fa tsisy aina nafoy aloha fa raha sanatria hoe namono olona teo nareo dia tsy haiko fa dia gadra mandra-pahafaty angamba sady onitra tsy ho voalohanareo mandrakizay. Ka ary zay anie président tsy nieritreritra hoe hamono olona mihitsy. Mba hoe handrodana ny trano sy hanafoana an'ilay fisian'ilay biby fotsiny. Impossible izany fa ny hamono mihitsy ny tanjonareo. Aiza koa moa président a. Ny tena nampalay eh azafady kely aloha eh ny tena nampalahelo tamin'ilay izy eh le alika an-dry zareo tao tena kila firehitra niaraka tamin'ny tranony nefa de nisy bevoka ange tamin'ilay alika tao. Tssy! Zany ve? Ary sao dia mba efa ny gendarme zany miantso zany? Ah, tsisy ka. Dia hono aho raha président zany, zay moa zany zavatra efa nisy hoe rano raraka tsy nahazo niraofina intsony dia inona zany no tokony mba fiarovan-tena ataonay, ianao mba sefo eto an-tanàna ihany, sao dia mba misy azo ifanampiana tompoko? Na ohatra hoe mba raharaham-pihavanana mba azo atao? Ah, Sarotra izany. Reny ve ny zavatra mitranga dia inona ny raharaham-pihavanana amin'io? Tsy haiko aloha fa dia nareo sy ny fitsarana amin'izay no miresaka. Ka hitan'ny président, nay zany aloha hoe ahako aloha izany e, anay sy Letty. Vonona anay izany aloha hoe hanarina izay azonay atao fa raha ireo vahoaka be dia be ireo izany aloha no samy mba hoe manampy dia mety mba ho voaverinay ny fananan'i Ravola. Tsy hitako izay ho tenenina betsaka fa any amin'ny tribonaly amin'izay nareo no mamoaka an'izay hetahetanareo. Zay. Angaha miakatra tribonaly mihitsy? Zao ve dia ho vita mora aminao e? Ka sao dia mba hoe azo ifanarahana eto amin'ny fokontany ihany ko. Hatreto aloha izy mbola tsy naharenesam-peo fa mino aho fa tsy hanaiky vita mora an'izao mihitsy izy. Hoe ho amboamboarina araka izany resahanareo izany ve? Ary sao dia mba afaka mihaona amin-dry zareo dia mba mifampiresaka aloha? Araka an'ilay soso-kevitra teo hoe raha mba miara-mientana izay vahoaka dia mety ho voahonitra ihany izay voahonitra. Humm, kely finoana any ny haneken'izy mivady. Dia hono aho prezida, izy mivady moa izany izao aiza e? Aa, sarotra be amiko ny hanoro anareo hoe ary izy na ary, sady za akory tsy mahalala an'ilay izy. Fa miaro ny ainy kosa izy dia tsy maintsy miafina. Mba ataovy re prezida izay mety fa antsika ve mba samy eto dia sanatria dia higadra anay a! Humm, araka ny teneniko anao teo hoe efa misy convocation gendarme ireo a, dia efa tsy maintsy mamonjy any aloha nareo, dia avy eo hita ny tohiny. Loza letsy izany. Zahay tsy nitory a! Efa hitam-poko hitam-pirenena ny zavatra nataonareo ireny dia ny fanjakana no mandray andraikitra. Sao dia hifanome tsiny eto indray manko. Sady tsy maty voalavo an-kibo mihitsy nareo. Hitako. Tsy navelanareo mihitsy raha tsy potika mihitsy izany ny fanananay rehetrarehetra. Eny tompoko, nga moa hoe nisy nanam-po hoe efa raha amin'izao ilay izy fa hifonana re tompoko ny zavatra vita sao dia misy azo ifanarahana ihany ny teninay aty e. Ny fanarahana aloha ry Herizo dia tsisy a! Tsisy avy hatrany. Zay mihitsy e. Mba fantatrao moa ny valeur ny entana potika tao? Sady zay efa tena mifofo volo. Efa zara fa mihinana aza mba hananganana an'ireny nefa dia ravanareo anatin'ny fotoana fohy. Zakao zavatra nataonao Herizo a! Zay mihitsy ze nafafy tsy maintsy zinjana e. Vola, mpihavana anie tsika e! Ao koa fantatrao zany. Manomboka eto tsy mpihavana tsony tsika fa mpirafy amin'izay rehefa zay no tediavinao hatramin'ny voalohany. Mifona re tompoko. Sady nareo ihany zao no mandrehatra afo ao. Efa tediavinareo le izy de zao e! Ny zanako kambana kely eo izany ataoko ahoana e? Mbola kely ry zareo. Fa tamin'ny namotika ny entanay moa tsy nahatsiaro ianao hoe manan-janaka izay? Han? Sady raha tratranareo tao aza angamba izay efa mianaka dia maty mihitsy. Aza dia mandatsa re tompoko ô. Efa izay mba azo ifanarahana no atao fa honeranay re ny potika rehetra e. Izy anie tsy saina nafoy e. Izao ny ifanarahantsika ary. Soniavo ity taratasy ity. Inona moa izy ity? Soniavo fotsiny e. Dia tsy migadra ve aho? Migadra izany aloha tsisy resaka e! Tsy maintsy migadra na tiana na tsy tiana. Sady nga afaka ovana intsony iny didy nivoaka teo iny. Ka antsika anie izao mbola ety amin'ny tribonaly, mbola afaka mifampiresaka tsara raha Tsy ohatra hisy hevitra intsony e! Za ary mbola tsy afa-po an'iny fa izany hoe zay aloha. Dia aiza moa izany ny higadrako dimy taona hatramin'ny maizina izany an? Hum, problème an'lah izany e! Soniavo ity e! Zay maika andeha. Aiza hoe izany taratasy izany? Aza tsingoloka e! Efa mangovitra be koa ne aho. Ah? Dia vitanareo ve izany? Dia ho aiza ireo vady aman-janako ireo izany raha hiala amin'ny trano aho e? Tsy problème anay izany e ry Zo a! Izao no teneniko anao a! Henoy tsara aho. Nandritra izay fotoana ela be izay ianao nomenay tanàna teo satria hoe zanak'i dadabe. Fa nefa izao tena ampisehoanao mihitsy ny maha ratsy saina anao maha zana-drafy anao a! Dia noho izany a, aleo handeha ara-dalàna amin'izay ilay resaka. Ianao tsy légal ny dikan'izany tsy mandova eo ianao tsy manana inininona eo ianao a! Baraka amin'izay ianao manomboka eto, vita ny aminao. Be da be ny zavatra nandeferanay taminao nefa ireny no nanaovanao anay. Fantatrao moa fa ianao anie nandeferana nahatonga anao mipetraka eo amin'io tanàna io fa tsisy anao eo na ny kely ary e! Eny e, efa tsy hidirako intsony moa izany iny zavatra iny fa mba mangorà kosa nefa ny hoe samy taranaka Rabemanantsoa izao ve dia hoe anareo irery ny tanàna fa izay tsy tsy manana. Aza tenitenenina intsony ny maty e! Raha teo am-panaovana an'ireny acte ireny nareo no mba tonga saina dia mety Zao efa tsy azo averina tsony. Dia dia aiza izany maha olombelona dia aiza ny hiafaran'ireo vady aman-janaka ireo ka na hatramin'ny tany sy ny fambolena rehetra hatramin'ny tany rehetra. Ny avy dia ndana mandeha amin'izay aza. Iny e, ny taratasinareo dia mamatahora koa anareo ny atahorako e. Ao raha tsy haiko loha zareo dritina a. Habibiana. Nolalaovin'i Solofo, Hery, Eddy, Tahiry, Aina, Eva, Sahondra ary Simonette.